Midira! Arahabaina Rabôfy nahazo dimby sy fara. Mila vola ny anaran'io fa tsy farafaranao zany. Araka izao mila vola fahasoavana izao dia tonga eto izay mpiray fitombenandrindrina hanome an'ilay rom-patsa anareo. Tonga dia ity ny eto ity. Misy téléphone ange ao anatin'iny e. Firy ny code-ny? Madagasikara mandalo fiovana. Mahazo mandeha. Vola manaraka! Ho avy e! Doberal. Aloha asiantsika inspiraka kely. Nonoy andeha Beral. Eh! No smoking. No smoking. Manakory aby anareo tompoko. Mamangy amin'ny fahoriana tompoko. Eny ry izy mianakavy. Tonga eto izahay izay tanan-kavana anareo mangy an'izao fahoriana izao ka manolotra ny. Diso hoa zany faty efa nalevina tamin'ny iray volana ity antsika ity. Aleo andeha! Dia alefaso ny fôtra ny masom-pifaliana. Dinioko fa matevitevina fa tonga dia miaraka ao ny solon-dravin-damban-jaza. Meo ny anazy ralina. Nonoy andeha fa mandeha zany e! Metsika ny anazy fa nga izy koa nanao ratsy e! Miala tsiny amle from. Dia aza misosoka alahelo tsony tompoko. Tsy faty efa nalevina tamin'ny iray volana aho aty vangitsika ity. Lasa mandeha! Manaraka! Mirary soa tompoko. Eh! Miverena, mitady an'io tafady a! Aiza ny ropatra? Rokatsaka zao no betsaka ao. Lasa mandeha! Sady efa mamofompofona môly mihitsy izy izany. Tena ohatran'ny sokajy izy ity ry Gilbert a! Manaraka! Oay ô! Arahabaina nareo mivady. Za ka za niteraka an'io fa tsy anay mivady. Arahabaina ianao mivady nahazo mpaka kitay zany. Dia araka ny fomban-drazana izay tsy hita izay naharatsy azy moa zany dia. Vola! Vola e! Efa vakiko fotsiny anie zany ry totoa zay zay ry totoa lala e! Ropatsaka! Ary ity f'inona ity? Miavaka kely ny amin'ity indray mitoraka ity. Tena ranona mpatsara bakiteny. Sao dia heverinao fa tsy ampy ranoranona ry zaiko, ranom-bola no ilaiko. Ka nareo koa anie miteraka foana e! Zaho hatramin'ny tahiry kelinay lany taminareo taty daholo. Ary toa tony indray no miakatra. Sady marenina sao hanaitra ny zanako matory eo. Efa fantatro daholo ramatoa ty ny hafetsifetsenao a! Ny vadinao ihany no mamoaka ny secret anareo rehefa mamo. Ianao zany dia mihevitra fa hoe ny ropatsa azonao amin'io miterateraka foana io nahavitanao trano? Mesa ramatoa ty a! Ny hatsembohan'ny tavanao no ihinananao fa tsy hoe ny fiterahanao matetika. Jereo nge ny zanakao e! Tsy zarizary daholo ny fiainany, tsy mianatra, voretra velona be e! Ry bolida zany moa dia ee! Maimbo be, ny sasany tsy ampy sakafo. Inona moa no idiranareo amin'ny fiainanay mivady? Kajikajy politikanay mivady zany. Manana zo nge ireny e! Mianatra, mitafy tsara, tsaboina rehefa marary. Fa ny anao a, ataonao fitediavam-bola. Dia jereo anie ity tsy fantatra anarany ity e! Kasoka ve nampanaovinareo anazy? Ka idiran'ny moka ny lohany. Lasa e! Eh dia zao a, mety mbola hiteraka zay amin'iny herinandro ambony iny. Dia rehefa tsy manana ro-patsa ho entina dia frigo ho entina na télé. Tsisy ho toaviny zany ramatoa ty a! Mba miova kely indray e! Mba télé patsa indray fa tsy ro-patsa foana. Samy gaigy.